Tanzania, ni Ambototimo, ni Ambatundazaka, ni Tanarivo Varadjano, ari ni Tanarivo Atsimdjano. Ni ministère ni Fasalamambawoka dia Yezakatan. Itundra ni Vaulana, ari itundra zay fomba retraitra afantsika mifehy tanteraka ny fivoarana vanaretina amin'ireo distrikta anankenina voalazany. Ya, andriamatoa Premier Ministre, anisan'ny vaovao niteraka resabe teny anivon'ny fiarahamonina teny a tamin'ny herinandro ambony lasiny ny mikasika ny vaksiny Covishield. Ohatrany ray tamin'izy ireny ohatrany fampitam-baovao avy amin'ny masoivon'ny Frantsa miasa somonina eto Madagasikara fa tsy afaka hiditra any amin'zareo ny olona izay natao vaksiny Covishield Frantsa izay ao anatin'ny vondrona eropeanina izay anisan'ny nandrisika ny fitondram-panjakana hiditra ao anatin'ilay atao hoe initiative COVAX nafahana napiditra io karazam-baksiny io teto Madagasikara. Inona izany no fihetsika asetry ny fitondram-panjakana malagasy a manoloana ireny resabe samihafa ireny? Zavatra misy aloha dia maro ny voalazanao. Isika teto Madagasikara dia niditra tokoa ao anatin'ny initiative COVAX na ny alliance COVAX moa voalazana izany a, izay ny firenena mpikambana no mitantana ny vola ny firenena rehetrarehetra izay mandrotsaka vola ao anatin'izany initiative COVAX izany. Tao anatin'izany initiative COVAX izany dia anisan'ny vaksiny ny keny eran-tany ary izay no tonga an'ireny masovoy ny firenena maro ireny a ny tsena teny vato ny nandraisantsika ny vaksiny tamin'ny volana mey ny hoe ao anatin'ny vaksiny ekeny eran-tany ny Covishield. Ny zavatra tsara fantatra aloha dia zao, AstraZeneca dia manana version anakiroa, version anankiray dia Covishield, dia version anankiray dia vax zevria moa no anarany a, izay misy amin'izao fotoana zao a eran-tany ro vaksiny ro. Ny tiako ambara dia zao, vaovao malagasy natratra ny fa raika amby enimpolo taona ny verena ny fahaleovantena antsika, miaraba manokana ihany koa ny filohan-dahy malagasy tamin'ny tsingeritaona ny ihany koa raika amby enimpolo taona nametratsika zany filohan-dahy malagasy zany teto amin'ny tany sy fanjakana. Eto a dia isaotra sady ny vao malagasy manontolo fatao anatin'ny famendrena anatin'ny fitoniana nankalazantsika ny fahaenina amby roapolo ny vonona tamin'ity taona ity, endriky ny famatorana zany iny firaisam-pirenena ihany koa makisika makasitrika indrindra tompoko. Ya, makasika avy hatrany ny COVID-19 no andeha ho resantsika rasitraka ao andriamatoa Premier Ministre nandray ny fivoaran'ny valanaretina COVID-19 teto amin'ny Repoblikan'ny Madagasikara tao anatin'izay 5 ambin'ny folo andro izay. Zatra hitantaratra ary fantatsika malagasy fa miadatrany atsika amin'izao valanaretina zao, izay no mahatonga atsika mbola ho anatin'izany amehana ara-pahasalamana. Firenena malagasy ny nanao izany vaksiny izany a, toy ny ahoana andriamatoa Premier Ministre ny antotanisa momba ny malagasy vita vaksiny a tao anatiny ny andihany voalohany iny? Ny zavatra misy tokoa marina zany dia raha nanomboka tsika ny campagne de vaccination teto amin'ny firenentsika dia tamin'ny voalohany somary marisarisa ny fandraisana ny olona zany finaovana vaksiny zany, kanefa hitantsika taratra ihany koa fa betsaka ny malagasy a zay nanaiky natao vaksiny, matratra 197 000 moa ny malagasy zay natao vaksiny raha ohatra ka 250 000 dose no tonga teto amintsika. Zany dika fa
be dia be zany Malagasy natao vaksiny ary hitataratra tao anatiny izany fa district maromaro eto amintsika de lolahary natao fanaovana vaksiny tao anatiny izany teto any Antananarivo renivohitra de tao Antananarivo atsimondrano ny Antsirabe ny Ambohitratrimo ny Toamasina voalohany Nosibe Mahajanga Toamasina faharoa Antsiranana sy Sainte-Marie zany no ilazana fa ny vaksiny dia lalana anankiray zay ahafahana miady amin'ny valinaretina fa azadino fa isika eto Madagasikara dia manana ihany ko ny ataoko hoe ny fomba nentintsika ny ady amin'izao valinaretina zao ary hitantsika taratra zany amin'ny vokatra ny ezika nataontsika dia ny CVO na CVO plus ihany ko dia ataoko fa tokony resana zany rehetrarehetra zany mba hahafahantsika manohy atranatrany ny fanentanany Malagasy amin'ny ezaka rehetrarehetra atao satria ny vaksiny hitantsika dia matratra any amin'ny latsaka kely ny 200 ny olona zay rehefa natao vaksiny dia natana sorotra retina hafahafa midika zany fa zany no tsy maintsy fantaritsika ary zany no tsy maintsy mahatonga antsika foana homelo amin'izay fampidirana vaksiny zany kanefa tsika tsy afaka miala amin'ny ezaka atao amin'ny herintany dia mirosantsika makasika an'izany ary mbola mametraka hatranatranytsika fa ny fiarovana tsara indrindra dia ny fanajantsika ny fipetra sakana rehetrarehetra sy ireo fipetra ara-pahasalamana ia mety hoe anahoana zany ny fandaminana eo amin'nivon'ny fitondram-panjakana amin'ny fanafarana ny vaksiny manaraka andriamatoa prime ministra fantatsika fa ny vaksiny dia mipetraka tao anatin'ny drafitra anankiray drafitra anankiray zay drafitra nasionaly moa io napetraka mba andinintsika ny fanatanterahana ny fanaovana vaksiny eto amintsika raha ny drafitra io ny resana dia atrany amin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo no tokony anaovana zany fanatanterahana ny fanaovana vaksiny zany amin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo tya tokony olona matratra any amin'ny valo etsy ny olona tokony atao vaksiny isika amin'izao fotoana zao dia ao anatin'ny alliance covax araka voalazantsika teo ny deuxième dose aloha amin'izay natao vaksiny dia fantatsika fa eo amin'ny valo ka hatramin'ny roa mbin'ny folo herinandro ny tokony anaovana amin'izany midika zany fa miasa zao ny ministera misana fahasalamam-bahoaka ny amin'izay fijerena ny atongavana ny dose manaraka zany alohany fa folo ny volana aogostra ho avy zao ny dose hafa ihany ko satria tsy zay nanao première dose fotsiny no atao vaksiny dia ny ministera araka zay voalazako teo dia efa mifandray amin'ny mpiara-nominantoko rehetrarehetra sisika rehetrarehetra ko satria fantatsika fa ny initiative rehetrarehetra atao dia ao ambany fitarian'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka zay no resako fa efa mandeha ny ezaka makasika an'izany dia nietrenentsika alohan'ny eo amin'ny fahafolo ny volana aogostra ho avy zao no tokony tonga eto amintsika ny dose manaraka zany efa no resana io moa zay dose faharoa zay andriamatoa prime ministra raha ny fahafantarako azy ny dose faharoa amin'ny vaksiny dia mbola le covishield ihany zany no ahafahan'ireo ny sitraka ny andehany voalohany manao izay deuxième dose zay fa ho an'ny vaksiny andehany manaraka kosa mbola hijanona amin'ny covishield ave antsika sa hitady karazam-baksiny hafa isika zany dia miverina amin'ny fandaminana nipetraka hatranatrany fantatsika fa ny
Académie nationale de médecine. J'ai récemment quelqu'un a créé quoi venait un petit qui a dit à refa nifouri dit à non mais ni venis en carrière de vacciner. J'ai tout qu'on a pratique à Tanzanie ni vacciner Johnson mon on a un vaccin en Tanzanie Pfizer en Tanzanie Sinopharm. J'ai ni ça ni tenir ni en a même en Tanzanie en plus ni Covid. Zay no matonga namizany fotoana izao ny ministera misahana ny fahasalamam-bahoaka mijery ny fanatanterahana an'izany ary anatin'izany ireo vaksiny voalaza teo ka miezaka antsika ho anatin'ny alliance COVAX mba hatratrarantsika izany tanjona napetraka tao anatin'ny drafim-pirenena mahakasiky ny fanaovana vaksiny eto amintsika. Madame la Première ministre, na yo zany fiatsarana tarimarika manay any amin'izao ny olom-pirenena sasatsasany amin'ny sanatria isiny ny atao hoe 3e vague na ny andian'ny fahatelo amin'ity valana aretina ity satria miditra ao anatin'ny vanim-potoana mangatsikitsika izao vanim-potoana ny ririnina mety hanampitrotraka ihany koa ny mety hoe tsy fanajana fepetra satria hiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny fialatsasatra ihany koa tsika mety mahabetsaka ny olona mifamezivezy iza inona no fepetra mety hoe ho raisin'ny fitondram-panjakana isorohana an'izay fidiran'ny 3e vague izay. Ny zavatra tsara apetraka hatrandratrany ny fepetra tsara indrindra dia miankina amin'ny tsirairay zany eo amin'ny fiarovan-tenany sy ny fiarovana ny hafa ihany koa. Ny fitondram-panjakana dia mametraka hatrandratrany fa ny fanajana fepetra ara-pahasalamana sy ny fepetra sakana rehetrarehetra dia any an-tanana vahoaka malagasy tsy vakivolo ary na inona no ataontsika na inona no fanefitra hoentintsika raha ohatra ka tsy mandray anjara ao amin'izany fahatsiarovan-tena zany a ny sika vahoaka malagasy a dia ho sarotra ny ady ataontsika. Ny faharoa dia mazava ho azy fa efa misy ny fomba izay iaditsika ary ny natatsika vokan'izany izany mahatonga antsika amin'izao fotoana izao afaka miteny fa miroso amin'ny tsaratsara kokoa ny famehizantsika izao fivoarana izao vanina retina izao amin'ny alalan'ny fomba fiasa apetraka antsika ny approche syndromika izay efa fantatsika amin'izany a ary anentanantsika ny voaka malagasy rehetrarehetra rehefa matsapa fa misy sorotra retina dia fanatonana ny tompahasalamana akaiky azy. Ny mpitandro filaminana dia manao ezaka be dia be ny amin'izay ahafahana mampanjary ny ady ataontsika izay indrindraindrindra ny reny contrôle maro isan-karazany ireny fa ny zavatra tiana apetraka fotsiny dia zao ny distrika rehetrarehetra zay voalazako teo a dia tokony mbola ho maire de maire atsika ny amin'izay ahafahantsika mitandrina sy mampanaja reny fipetra rehetrarehetra reny. Fitondram-panjakana dia fantatrareo tsara mijery atrandratrany a ny tombontsoa ny be sy ny maro ary izany no mahatonga isika hatramin'izao mbola ho anatin'izany hoe amena ara-pahasalamana zany tsy fitiavana aneriteriny olona zany fa kosa fandraisana andraikitra ary mitohy ny fandraisana andraikitra mahakasika an'izany a ny amin'izay hoe fampanajana ny fepetra ara-pahasalamana rehetrarehetra amin'ny sehatra rehetrarehetra efa manalefaka atsika mba ahafahan'ny olona miaina amin'ny tokony izy a kanefa azadiana ny firenena rehetrarehetra eran-tany a mbola ao anatin'izao ady izao isika ihany koa mbola ao anatin'izao ady izao a ka izay no mahatonga anay dia manentina hatrany ny voaka malagasy amin'izay fanajana ny fipetra ara-pahasalamana sy ny fipetra sakana rehetrarehetra zay. Miary hiditra amin'ny 5 andro manaraka indray tsika andray matoa Prime Ministre, inona avy ireo toromarika sy fepetra ara-pahasalamana izay ampiarina eto amin'ny tany repoblikan'i Madagasikara atao anatin'ny 5 andro manaraka raha mbola hotazoma izay fomba fiasa izay andray matoa Prime Ministre? Marina tokoa fa
Nandray ny hevitry ny ireo lehibe ny andrim-panjakana ny governemanta tamin'ny tirinandro ity. Fantatrareo fa manaja ny andiny fa raika ambin'ny mponin'ny lalam-panorenina antsika. Ny amin'izay tokony andraisana ny hevitry ny lehibe ny andrim-panjakana dia ny antenimerampirenena zany a, ny antenimerin-dolona zany a, ary ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Rehefa azo ny hevitry izy ireo a dia ny filohan'ny repoblika dia nandray fepetra teo anivon'ny filan-kevitry ny ministra ny amin'izay mbola tokony hitoizana. Anoizantsika ny amena ara-pahasalamana ao anatin'ny 5 andro manaraka zany. Eo amin'ny fepetra ara-pahasalamana dia fantatrareo fa nametraka ny CTC tsika ka akatona daholo ny CTC rehetrarehetra manerana nosy afa-tsy ny CTC 19 etsy amin'ny village voir satria mbola hitatsika fa mbola misy ny tranga vaovao ary afindra ihany koa ery amin'ny village voir ny PNGM na ny plateforme nationale de gestion médicale zay etsy mamasina ary ny COFDATA ny fijerentsika ny atotanisa rehetrarehetra manomboka izao. Mbola voarara ny famorem-bahoaka mihoatra ny 700 ato anatin'ny distrika tanisaiko ireto: Antananarivo renivohitra, Antananarivo avaradrano, Antananarivo atsimondrano, Ambohidratrimo, Ambatondrazaka ary Fianarantsoa voalohany. Makasika ny fitondrana ny razana vao marina fa matin'ny COVID-19 dia mbola tsy azo atao na ny mivoaka na ny miditra ny faritra rehetra eto amin'nosy. Ny fandevenana dia mbola manaraka ny fipetra napetraka dia tanterahana ny andro ny niany ary tsy mihoatra ny olona 10 no mandehamandeviny. Makasika ny fipetra amin'ny ankapobeny dia mbola mpiarina ny fepetra tsy azo vezivezena amin'ny alina na ny couvre-feu manomboka amin'ny sasakaly na imotritsika ora ray zany izy manomboka izao a ary miafarana amin'ny hevitra ora maraina amin'ny reto distrika reto: Antananarivo renivohitra, Antananarivo avaradrano, Antananarivo atsimondrano, Ambohidratrimo, Ambatondrazaka ary Fianarantsoa. Mbola mikatona ny toeram-pandihizana na ny boîte de nuit amin'ireto distrika ireto: Antananarivo renivohitra, Antananarivo avaradrano, Antananarivo atsimondrano, Ambohidratrimo, Ambatondrazaka ary Fianarantsoa voalohany. Ankoatra ny reto distrika reto izay distrika izay voalazako teo ihany a, Antananarivo renivohitra, Antananarivo avaradrano, atsimondrano, Ambohidratrimo, Ambatondrazaka ary Fianarantsoa voalohany dia azo atao manomboka izao: ny mikarakara lanonana ankalamantsana maneran'ny nosy mba hitsinjovana ny mpanakanto. Tsara nefa ny manantitra fa mbola tsy maintsy ajaina ny fitondrana sy ny fanaovana arovava orona dia ny fanajana reny fepetra ara-pahasalamana ireny. Mbola tsy misokatra hatrany sidin'ny fitaterana olona avy any ivelany afa-tsy ireo sokajon'olona zay efa voafaritry ny filan-kevitry ny ministra. Eo ampandiniana ny fivoaran'ny vanin'aretina any ivelany sy eto amintsika ny fitram-panjakana ankehitriny ka ny 5 andro manaraka izao no hamaritra ny fanapahan-kevitra ho raisina ny amin'ny fotoana mety hahafahana manokatra indray ny sisitany. Mitohy hatrany ary ny sidina anatiny izay antsoroany tsaradia
Tsy mety atao foana ny fitilina na ny test antigénique iny vato ora telo alohan'ny fiangana na eny amin'ny fahatongavana iny vato ho amin'izay sidina avy any amin'ny faritra. Ankoatran'izany moa dia ny governora isan'ny faritra no mandrindra ny fandraisana fepetra hafa mifanaraka amin'ny toejavamisy any an-toerana ka dia efa kosa tsy maintsy ifandinihana mialoha zany any amin'ny miaraka amin'ny ministera ny atitany sy fitsaram-pahefana. Zay zany a amin'ny ankapobeny ny fepetra zay mitondra antsika ihany koa manomboka androany a mandritra ny 5 andro ho avy zao. Toy izay zany ny toromarika sy ny fepetra hiatra indray eto amin'ny tanyny repoblikan'i Madagasikara atao anatin'ny 5 andro manaraka. Tsy aivoko moa fa anisan'ny nisongadina tamin'izany dia ny hoe mbola mitohy loha ny hamehana ara-pahasalamana atao anatin'ny 5 andro manaraka moa zany a mbola voarara ny famirim-bahoaka mihoatra ny 100 ho an'ny distrikan'ny Tananarivo renivohitra, Tananarivo avaratrano, Tananarivo atsimondrano, distrikan'ny Ambohidratrimo, Ambatondrazaka ary Fianarantsoa voalohany. Ary mbola mitohy hiatrany ny miatra hatrany ny couvre-feu any amin'ireo distrika ireo. Azo atao kosa ny mikarakara lanonana kalamanjana amin'ireo toerana izay voalaza ireo saingy mbola manaraka ny fepetra fiarovana ny fifindra amin'ny fifindrany ny valanaretina izany. Toy izay sy toy izay ny toromarika inoko fa izay no tena nandrasantsika mpanaraka ny televiziona malagasy ireo hainao mandrery tsy miakina izay miara-miasa amin'izao hariva izao a fa amaranantsika azy andriamatoa Premier Ministra teny farany a amin'ny tinanao izay resadresaka ny fanaovantsika izay. Ny teny hoentiko amaranana an'izao fandarana izao dia ny fisaorana aloha. Mpisaoratra anareo eto anivon'ny televiziona malagasy nandray anay izao takariva izao. Misaotra ihany koa ny vahoaka malagasy amin'ny fanarana an'izao fandarana izao a ary indrindra indrindra mbola mankasitraka tamin'ny famindrena nasio voka malagasy ny fitoniana sy filaminana nasio voka malagasy tamin'ny renivohitry ny faritany rehetrarehetra tamin'ny fankalazantsika ny niverena ny fahaleovantenantsika omaly dia manentana hatrany ny fitrampatsakana mba anajantsika voka malagasy ny fepetra ara-pahasalamana sy fepetra sakana rehetrarehetra amin'izao ady ataontsika amin'ny valanaretina coronavirus izao. Mankasitraka sy mankatendra antsika rehetrarehetra dia samandry fao antsika jiaby. Dia tapitra ny fandarantsika isaorana ianao andriamatoa Premier Ministra ny vahiny teto amin'ny fandarana manokana tamin'ity hariva ity. Isaorana ihany koa ianao izay nanaraka anay tany an-tokantrano tany a tamin'izao hariva izao a isaorana etoana ihany koa ireo hainao manjery tsy miakina izay miara-mampita ity fandarana ity a dia mametraka ny mandra-piona Toukoulas Tompofavy. Verina indray ny fety be midorehitra tamin'ny Shoprite tamin'ity taona ity dia goavana vidin'ny entana mora sy ny fitsitsiana anitolotra maro. Ny bouilloire Otimo 1 litre 7 55,000 ariary, ny poêle électrique Otimo 100,000 ariary ary ny réchaud électrique essentiel de feu 70,000 ariary. Mahazo tolotra maro.